Atolotra ho anao anio ilay tantara mitondra lohateny hoe. Masoandro maraina. Ireo hilalaon'ny tantara. Solofo, Hery, Ludger, Mbola, Simonette ary Sahondra. Mba anie tsara indray izany lokantsika ato am-piasana izany ry Sitraka a! Hum, za mahita an'izany hatramin'ny omaly io fa tsy voandranoko ianao moa omaly tsy niasa iny fa ohatran'ny efa nisy fiovana kely. Na ny saosy ary efa mba hita hoe niha-natsiro, aiza hatramin'izay, hitanao tsara ireny, karaoty dia ohatran'ny hoe tetehana fotsiny dia efa mandeha ny voatabia dia ny hena koa andrahoina miaraka amin'izay fa tsy azoko mihitsy hoe inona mba nampiova azy sa ve nisy zavatra niova tao an-dakozia tao? Dia tsy haiko mihitsy aloha e, sady niha-betsaka e! Ka na le serveuse eto koa ary ohatran'ny niovaova zany, ngamba niova sous-traitance mihitsy ity orinasantsika ity? Mety ho izay aloha e, mety ho, sady mety mba nahazo vola koa angamba ry zareo ka, mety nisy famatsiam-bola vaovao indray. Aa vao za vao tao am-piasana iny mantsy ko ny lakozia mifanakaikaiky amin'ny birao koa dia efa henoko ilay fofona saosy manentoento be dia efa tonga saina aho hoe ohatran'ny niova indray izany fomba fandrahoana sakafo izany kay moa izao hitantsika sy ndry izao. Tena tiako aloha ilay izy e. Mba Inona moa izao izy ity e? Inona izao itony toa Nenaha izao io trondro. Trondron-dranomasina izany izy itony? Ie. Tsara an. Tena matsiro. Amin'io ohatran'ny mba misy crudité kely etsy amin'ny sisiny etsy, mba misy ro mazava kely. Ohatran'ny efa misy jus mijoro koa ary etsy. Hay, tena ohatran'ny mahatamana ny miasa raha izao foana. Raha izao aloha mitohy tena mahafinaritra e. Sady ity koa ny vaovao anankiray tsara holazaiko anao e. Humm. Vao mahafaly be. Fa misy inona? Araka ny fifampiresahanay sy directeur tamin'ny omaly hariva, izay mantsy no nahatonga ako alina be ny vao tafody. Humm. Dia voakarin-dry zareo chef de production hono aho. Izany ve? Hafaliako re izany a! Dray tsara kosa Ary ny tena mahatsara an'ilay izy a, niakatra ny grade-ko a. Amin'io ny karamako avo roa heny. Tena Tena mba ho faly aho e. tafita indray izany tsika ko. Dia ny zavatra mahalasa ny saiko dia ohatran'ny lasa mialona indray ry zalahy etsy amin'ny sisiny etsy hoe nanao tsolotra indray ve aho sa ahoana fa ity kolikoly ity mantsy ohatran'ny efa malaza amin'izao fotoana ko. Fomban-dravaka izany, izany ve dia hataitra anao Nefa e. dia tena ny hoe ny fahaizako miasa izany sy ny fiezahako sy ny fiaretako amin'ity asantsika ity no Tena hitako hoe nahatonga ny directeur lesy lahatra noho ny amiko e! Humm, za aloha mahita an'izay mihitsy e! Sady tsoriko aminao aloha e, fa efa ela be mihitsiny aho no naniry an'izany hoe mba ho lasa ambonimbony izany. Fa isaorana ny Tompo fa izao vao tafakatra. Faly ary sitraka, tena marina e! Mafy ihany anie ireny zavatra niaretantsika hatramin'izay ireny e! Izy aloha dia izay e! Fa izany hoe mba isaorana ny Tompo aloha mba samy tafiditra ato isika roa e! Fa hono hoa? Humm. Ianao ity ve izany mbola hijanona famidemena azy ihany e? Mieritreritra aho sao dia tokony hovaina asa hafa indray io asanao io. Humm. Tiako be io ry Sitraka a. Ny antony an, mba tapak'andro fotsiny miasa dia mba ny hariva afaka mikarakara ny tokantranontsika e. Eny e, izay ange eo ihany fa tsy haiko raha hoe samy manana ny sainy tsika mivady a. Humm. Asa marina ve ny karama eo eo e? Tsy haiko raha azonao ny tiako hatongavana. Humm. An? Azonao ve? Le asa koa anie mba miadana ihany fa tsy dia hoe. Eny hoa, fantatro hoe miadana le asa fa tsy azonao ve ny zavatra eritreretiko? Humm. Hoe fa mi-demenazy. Aiza daholo ny zavatra diovinao ato amin'ny orinasa? Misy zavatra tonga ao an-tsain'se ve? Tsia, aza eritreretina izany fa tsisy asa ratsy izany. Asako! Mba mieritreritra ihany aho manko hoe za ve efa sefo nefa ianao ary amin'ny toerana farany ambany ary. Humm, aleo dinihana miadana aloha izany ka. Ka miankina aminao ihany fa raha vonona ianao dia mba izao dia efa mametsiketsika amin'izay toerana asiana anao ato e. Betsaka ange ny poste azo ametrahana anao raha mazoto ianao e. Izay no ataoko anao aloha dinihana miadana aloha fa izany hoe araka ny nazavaiko anao teo hoe mba izao aloha aho mba afaka mandamina tsara ny any an-trano. Ankizy be dia be ireo ary ve ny ao an-trano dia ilaozanao hoe tontolon'ny andro aty? Claudia, tena izany ve ny fanapahan-kevitrao? Hatreto aloha e! Alao ary fa rehefa mety aminao dia ajanontsika amin'izay aloha e! Tsy ho hita eo ve rehefa aoriana? Humm. Claudia! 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 Ahoana? Voaza! Sempotra indray aho. Sempotra. Fa maninona? Eh, mihetsika, mihetsika indray ilay ilay asamako. Andriamanitra ô! Voay, voay Tena sempotra be varavarankely. marina ianao izany. Voay, voay fa sempotra. Fa angaha ianao tsy nihinana fanafody? Efa lany, efa lany marina. Dia tsy mba nahalala ny teny Melio ve ry Sitraka nitediavana tany amin'ny farmasia? Ka, ka tsy neritreretiko hoe hiverina vetivety. Fa angaha ianao androany nanao nangatsiaka be? Kopakopaho, kopakopaho kely, kopakopaho kely. Andriakako ô! Dia ahoana, inona ny atao ny andro alina? Andeha ho any amin'ny dokotera? Inona no atao? Tena sempotra, sempotra, Andriamanitro ô! sempotra. Ao aloha kopakopahana ianao. Sao dia tokony ho any amin'ny dokotera hoa? Andao fohazina ny ankizy dia ho any amin'ny dokotera ary e! Andriamanitra ô! Angaha tsisy pharmacie mivoha izao? Aiza ny de garde? Dia ilay fanafodinao fotsiny jerena? Ie, ie, malaky. Andriamanitra ô! Aiza aloha nasianao an'ilay vola dia alao izay handeha ho any vetivety e! Ao anaty vata sarihana ao. Ary ilay ordonnance iny koa ao? Carnet-ako fotsiny entina. Malaky ianao e. Malaky ianao fa Andraso ary aloha e. Alao aloha any an-tokotany mihitsy ka. Alao hivoaka kely any. Miantsoa ankizy anankiray aloha fa aza mandeha irery any ka. Sao maninomaninona any. Raha ny andro maraina nareo vao nankaty saika ratsy an! Kanefa dia izay mihitsy ny saika ho ataonay dokotera e, hoe maraina vao handeha hankaty fa ohatran'ny tsy nety ho tsara mihitsy izy dia farany nanapa-kevitra ihany nankaty aminao. Hono hoa dia nanahoana ianao izay? Efa tsy dia maninona aho dokotera fa hitako reraka fotsiny. Efa tsisy rivotra niainako intsony ange. Zavatra efa tsentsina mihitsy ny lalan-drivotra anao, izay no maharatsy an'itony aretina itony. Mahafaty ange itony e! Tena marina mihitsy izany. Tena misaotra dokotera. Fa inona tokoa moa ny asanao ity? Zany ve? Miasa amin'ny canton Mady aho. Zany ve? Chef de production. Hum. Eh eh, zay zany mahavoa an'io tratranao io. Za koa nefa nieritreritra an'izany ange nefa ny lazain'ilay directeur anay hoe efa tsy tsy dia misy effet-ny amin'ilay aretiko loatra ilay fandehan'ilay asako ao izany. Moa izay koa efa mampiasa cache poussière ange ao am-piasana e. Ka izy io dokotera efa taizana aretina hatramin'izay an! Efa manana an'io aretina ao amin'ny taovam-pisefoana io dia vao mainka miampy an'ilay asany. Ka raha zany no izy tokony tsy hiasa ao intsony ianao an! Tokony mitady zavatra hafa atao ianao. Tsy mety aminao io. Ka araka ilay efa nolazain'ny vadiko teo hoe ilay izy aretina efa mitaiza anah ange fa tsy hatramin'ny niasako tao amin'ny compte an'i Mady no nahazoako an'ilay aretina moa. Eny Efa e! lazaiko ny dokoterako hoe izay manao cache-bouche foana rehefa miasa. Ka na misy cache-bouche aza io an, misy tafiditra foana. Tsy mety aminao mihitsy io asa io. Fa raha za ianao tena mijery zavatra hafa atao aho. Tena milaza marina aminao aho fa tsy maha-ela velona io raha io asanao io no tohizanao. Izany ve? Dia tsara koa ny mampahafantatra anao aloha aty am-piandohana. Fa mila fitsaboana maharitra ity aretinao ity. Dia somary lafolafo koa ny fanafodin'izy ity an. Dia efa teneniko aloha izay. Dia izay indrindra no mahatonga ahy miteny anao amin'ilay amin'ilay asa ataonao an, aleo ajanona aloha rehefa zavatra mampihetsika an'ilay izy. Hitan'ny dokotera, za koa tsy dia manana spécialité hafa ankoatran'io asa ataoko amin'izao io moa, za koa zany efa mba somary niakatra kely ny, tsy afenina anao zany e, fa mba ohatran'ny hoe nety amiko ihany ilay izy nefa Tsy manamaivana an'ilay torohevitra ny dokotera aho fa fa hoe aleo zany dinihana miadana dia mikaroka vahaolana miadana eny fa raha tonga dia hoe hiala ny rahampitso dia ny rahampitso angamba mety tsy tsy ho vitako e, fa hoe mba sady mba mikaroka izay mahasoa zany no hoe mba mijanonjanona kely eo ihany aloha, sa hoe tsy mety ve izay? Eny e, miankina aminao ihany aloha fa torohevitra no omeko. Misaotra indrindra dokotera. Dia izao ary e, omeko repos aloha ianao a, trois jours, tsy miasa izany. Dia après an'izay ianao a, dia manao contrôle tsika. Mazava tsara ve? Tsy maintsy miverina aty ianao an. Dia aza atao an-tsirambina ny fampiasana ny fanafody. Dia mandeha inona izao nareo amin'izao alina izao? Nandeha taxi izahay tompoko. Dia miandry eo ivelany ao izany izy? Nasaina niandry ao mihitsy koa ny liverenanay mantsy no manahirana. Izao vao amin'ray sasany. Eny tokoa. Alao omen-dalana ary aloha nareo e. Dia araho an-tsakany sy an-davany ny fihinanana ny fanafody a. Tandremo manao an-tsirambina. Eny dokotera. Eny tompoko. Ndry! Fa nga ndrava sady nareo? Tokony mbola tsy nirava izay mama fa nalefa mpampianatra nody mihitsy aho. Fa maninona ianao? Nanao gym izay, nanao test dia dia nanao mille mètres. Hum. Dia niezaka nandeha mafy be aho, tena sempotra, tena saika torana aho dia dia nasian'ny mpampianatra nody. Tery ve ianao nankaty? Ah, nisy namako nanatitra an'ahy teo ka. Hay ko. Fa inona ary no mahazo anao? Tsy haiko fa zavatra mbola tsy mpahazo ahy mihitsy ilay aretina. Ao aloha menarana ary ianao e. Miova ny fa sao dia mba tokony hisy fanafody mena mama? Aa! Nga omemena fahatany ity fanafody ity? Ka rano izany ange tsy mahafaka mahafaka an'ilay aretina e. Ka tokony jeren'ny dokotera mihitsy aloha ianao fa sao mihinankinam-poana eo. Toa ohatran'ny tsy dia maninona ianao izany e. Fijerin'i mama izany fa ato amin'ny tratrako ato anie mama ohatran'ny misy zavatra teritery tena tsy azoko mihitsy ny aiko e. Ohatran'ny hoe sempotsepitra? Ohatran'ny sempotsepitra izany aho dia misy fotoana ilay izy an mihetsika kely dia misy fotoana mijanona indray. Hono aloha ry Tendry a! Sao nefa dia voadona tamin'ny ianao nanao gym izany? Aa, tsisy olona nandona an'azy izany fa tsisy an'izany ka. Nareo ankizy ne indraindray mihetraketraka dia manafinafina amin'ny ray aman-dreny e! Efa hoe tsisy an'izany aho mama a! Ndana aloha matoritory ary e! Inona moa ny azontsika atao amin'izany? Maka aina tsara aloha. Manaova mafana tsara fa mangatsiatsiaka ihany io ciment io a! Aleo atao akaikinao eo ihany aloha ny rano mafana dia sotroy matetitetika. Loza! Fa angaha mihetsika indray ny aretinao toa ohatran'ny sempotsepitra be ery? Hum. Aleo aloha hipetraka e. Fa Tsy maninona mahazo aina ianao? mihitsy aho izany. Manafina aretina indray? Aa. Zao ry Claudia a. Fa inona e? Izay ny antsika vao loza. Voaka officiel androany fa miditra amin'ny tontolon'ny chômage technique izany ny orinasantsika hatreto. An? Mbola tsy fantatra izay hivahaniny ary mbola tsy fantatra koa na tena hikatona tsy hisokatra intsony mihitsy. Andriamanitro ô! Dia Zay, zay ahoana? izao ny farany tao dia nanakatona ny orinasa dia vita. Mbola iny problème iny foana mantsy no mitohy hatreto. Zany ve fa nga dia tsy nahitam-bahaolana mihitsy? Tsy eken-dry zareo e. Moa ny mpanafaritana koa kivy amin'ilay sakantsakana isan-karazany dia tsisy azo atao intsony. Dia tena nikatona tanteraka izany. Misy manodinkodina koa ilay izy any ambadika any mantsy dia lasa ohatran'ny tsy manana espoir intsony izany tsika amin'io orinasa io e. Efa natao ny fanapahan-kevitra tao hoe ho amidy ve ny matériel dia ho amidy ve ny orinasa dia Izany rehetra izany no efa nivoriana tao, raha tsy izany ve alina be ohatr'izao vao nirava e? Ko inona moa ny azo ataoko, nga tsika irery moa no tratran'izao? Na ny hanomezana ny tambin-karana an'izay izay olona tratra farany miasa tao ary mbola sarotsarotra kely nefa tsy maintsy hiady ireo mpiasa ireo, nefa dia raha mahita ny zava-misy, iarahana mizaka ny ny olana. Izay vao nifandresena lahatra tao mantsy. Hum. Tena olana izy ity ka, efa tsy milamina intsony. Nefa ianao zao mba niakatra ery teo hoe mba niakatra grady. Zara fa nisokatra ilay masoandro dia nikipy indray e. Mahakivy e. Tena Zao kivy koa anie ry tanteraka. Sitraka e. Hum. Nody avy any am-pianarana hatrany Tendry ankeo. Dia naninona? Nanao ny ataony hatrany ilay zalahy iny an? Narary e. Narary e. Sempotra. Inona hoe ry Claudia? Sempotra hoa. Sempotra ohatranà? Ka zay mihitsy no nampiasa saina ahy. Ka hitako izy le teo aloha hoe mikohaka e, manao somary mafanafana fa zany sempotra zany ohatran'ny mbola tsy tsy nirangana aretina ohatran'izany izy a. Ary sao koa ary dia ireny kohaka tsy ni-traiter-tsika ireny no nahatonga azy nanao ohatran'io? Marina ihany izany ilay tenin'ny olona. Tena Sa. manaranaka io aretina io. Ndreky io. Nenah raha dia mbola tsy sitrana tsy fongotra hatramin'ny farany ny soritr'aretina dia ny zanatsika indray koa no handimby ahy? Ny tena nampalahelo ahy an, examen mihitsy hono ry zareo tamin'ny maraina nanao test ana gym. Nanao gym mihitsy izany izy nanetsehan'ilay Ie. aretina? Ary sao dia tokony tsy ampanaovana gym intsony ary aloha izy e? Ka iny izao tsy maintsy ho hita eo ihany rehefa rehefa mankany amin'ny dokotera dia mety hahazo taratasy manokana izy mikasika an'izay. Dia inona izany no tokony hataontsika ry Claudia? Tsisy asa intsony izany izao an! Dia dikan'izay koa tsisy vola miditra intsony. Mitady any an-kafa aloha izany ko! Orinasa be dia be ireo. Sao dia heverinao hoe hanao demande ary androany dia rahampitso ianao dia hisy hampiditra hiasa. Eny e, fantatro ange izany fa mandra-pahatonga an'izay aloha dia manao zavatra hafa eo aloha tsika e. Nahatafidirako tao amin'ny orinasa io ny ahy teo tena hoe nijilaka hozy ny fitenenana izay e. Izay aloha e, sarotra mihitsy mitady asa amin'izao Na ny fotoana izao. diplaomako ara tsy azo toerana mitovy amin'ireny namen'ny directeur ahy fa hitady any ambadika, ny manam-pahaizana noho izaho ange be dia be ary mi-traîne fotsiny mandeha fotsiny eran'ny tanàna ao fa tsy misy asa sahaza azy e. Tsy hoe tsisy asa sahaza azy fa tsisy orinasa mandray azy. Ka tsy fidiny antsika Jereo re ary. ry Franck ao ambadika ao. Ingénieur fa mipetraka fotsiny satria maninona moa? Aleo hitady zavatra atao aloha tsika e, izay angamba no vahaolana. Vonjeo dokotera fa marary mafy indray ny vadiko a! Izay nefa tsisy vola mihitsy. Izany ve? Fa angaha lany ny fanafody? Efa elaela ihany no lany fa izay indray vao tena nihetsika mahery be ohatr'izay izy. Koa inona moa no hamonjeko anao eo? Maninona raha mitady vola any amin'ny fianakavianareo? Nitady hatraiza hatraiza dokotera fa tena tsy nahita, hatrany amin'ireny namana rehetra ireny efa nitadiavana daholo. Tsy vitan'izay anie dokotera fa marary mafy koa ilay zanakay lahy e! Lasa manao ohatran'azy. Koa maninona tsy nentina taty e? Mba mahamenatra ihany dokotera hoe tsisy vola ve dia hoentina atao inona aty izy an? Fa ahoana ilay fisehon'ilay an'ny zanakanao? Tena mitovy tsisy valaka amin'ilay an'i dadany. Misy fotoana aza izy mianaka miara-sempotra ohatranao tena tsy hitako izay atao. Ee, tsy mahagaga izany. Ireny asthme ireny ange manaranaka e! Zany ve? Izay mihitsy ireny ka! Zany ve tsy loza dokotera? Nahazo an'i dadan'izay anie ka henjana mihitsy, vola no laninay tamin'ny fitsaboana azy, hatramin'izao nefa tena tsisy fanafany. Ka tratra koa izany ny zanakao ka misy azo atao fa dia ny mitsabo no ataontsika. Henjana ity dokotera marina. Fa tokony mbola tamin'izy vao voa dia tokony nentiny ho haingana taty dia amin'izay izy mba moramora kokoa ny hitsaboana azy. Ka tamin'izy voavoa voalohany izay tsy nahalala fa verinay fa hoe ohatran'ireny ankizy rehetra mikohakohaka ireny ko. Fomban-javatra ihany izany. Izao izao ilay izy efa mihalalilalina ihany an, lalim-paka izany. Dia ohatr'izay ihany koa ny fampiasantsika fanafody, tsy maintsy ilay fanafody somary lafolafo ireny no ampiasaina. Hum, raharaha ity. Fa hono hoa madama, nga moa nareo tsy mba manana zavatra amidy e? Ohatra hoe tanimbary, tanimboly, lova. Tena tsy hitako hoe inona moa mba azo amidy any aminay any. Ee, zao ary madama a, reto misy fanafody omeko anao an, zany hoe tsy maninona reto tsy aloanao vola e. Hay, misaotra betsaka dokotera. Fa Raha mahita moyen nareo aoriana kely ao a, tedava aloha vola dia miverena aty. Ao fa tokony ho tsaboina manko ilay aretina fa tsy ho jerijerena fotsiny. Hiezaka araka izay azo atao dokotera fa dia misaotra betsaka aloha ny amin'ireto a. Dia fanampin'izay a. Eny tompoko. Ny tena hitako hoe vahaolana ngeza be madama dia izao a, ny fanakianantsika ny fiainantsika amin'Andriamanitra. Rehefa tena tojo zavatra sarotra ohatr'izao an, efa nandeha tary ianao an, efa nandeha tary ianao tsy nahita vahaolana. Fa ny tena hitako hoe tokony hataontsika dia manakina fiainana amin'Andriamanitra. Mivavaha madama a! Tena ho ento eo anatrehan'Andriamanitra izao olanao izao. Ny olombelona ange tsy mahavita na manao na inona na inona e! Fa Andriamanitra irery ihany. Azonao ve izany? Eny tompoko, azoko tsara ka. Misy fetrany ihany ange ny zava-bitanay dokotera tony e! Fa Andriamanitra no tompon'ny aina. Vonjeo Claudia! Nihetsika indray nge ity e! Andriamanitro ô! Jereo! Eo aloha sory ny akanjony. Aleo aloha hamoha varavarankely aloha izany ka! Ao kopakopahana. Inona re ity manjo an'lah ity e? Mbola misy nga le fanafody ao? Misy fa efa kely koa sisa. Jereo jereo efa sempotra be. Ao aloha kosehana kely ka. Andriamanitra. Hay moa tsy azo kosehana fa mafana. Tendry a! Tendry a! Nga tena sempotra be lah? Tena sempotra be nga? Tendry. Ahoana ny atao ty? Kopakopao ihany aloha, kopakopao aloha. Mama. Za koa ty tsy Andao aloha etsy amin'ny mahay akaikin'ny mihitsy. rivodrivotra etsy ka etsy am-baravarana. Andao. Avy aty ho aty. Ao. Nga tsy afaka mitsangana? Afaka. Za tena tsy hitako izay atao anefa manahirana indray le andeha ho any amin'ny Ao, ao, dokotera e. ao tsotsofina kely. Hangataka fanafody any indray. Alaivo aloha le ambiny ao ka. Alao aloha hohanina le ambiny ao. Andraso ary aloha. Aiza no misy azy? Aiza ity misy azy ry Tendry? Varavarankely. Ao akaikin'ny varavarankely ao e. Hitanao ve e? Ody e! Malaky ry Claudia. Ody e! Zay misy olona. Dadabe, mandrosoa dadabe a! Aty mbola nga hita fa miady amin'ny tsy fahasalamana lava ato. Ody! Manahoana nareo? Hisepotra be le tendro de lasa jereo ty manjo azy e. Zay salama ry dadabe fa tendro indray no marary zao. Claudia efa any ve le fanafody efa azonao ve e? An? Ohatry. Aiza le fanafody Fa hohanina ino izao? ty manjo an'le zalahy ty tô Enao koa tô midalo mivalo ao arika afototra be. aty haingana ka. Shh! Andana angalao rano hitolomany azy, malaky ianao Claudia. Eh, hono a! Ô rankizy a! Fa Ie. inona ty manjo azy oa? Marary le zalahy io. Ao, ao misotro rano aloha Marary mila fanafody. n'inona Ao e? misotro rano. Ao. Fa marary n'inona ty izy? Ary mipetraha tsara amizay aloha e. Le aretiko iny ry dada no mifindra aminy a. Manaranaka le aretina ko ngaha hita e. Hono a! Ny fahitako an'izy ity tsy tsy vitan'ny nareo zany efa nandeha dokotera? Matetitetika mihitsy izay mankany amin'ny dokotera. Hi! Kanefa ny aretina ohatran'izao anie tsy vitan'ny dokotera io e! Tsy vitany io! Lany vola fotsiny amin'izany nareo. Efa be an izay vola lany izay ka! Ny ahy aloha mba nitsahatsahatra kely fa dia mifandimby koa nge ary lahy. Ohatran'ny naheno aho fitsaboan'ny Ntaolo an'itony aretina sempotra itony a! Misotro rano any an-doharano. Dada, mbola misy ve ilay rano teo? Tia misotro kely Eh, ialahy ary. hitanareo izany? Rano no tena tadiavina. Rano any an-doharano aiza moa izany ry dadabe? Ka le rano any an-doharano ve tsy mitovy amin'le hoe eau vive reny ihany e? Ah, tsy mitovy. Ireny efa miditra any amin'ny any amina orinasa efa mandalo vy ireny. Fa rano rano tsy tsy mbola Aiza akory dadabe Tsy misy tsy niditra tany amin'ny orinasa mihitsy e! Rano any an-doharano tsy azonareo ve izany? Azo ka. Eh moa dadabe ato manao ny Eh, dadabe. izay aho vao hitan'lah. Tena sempotra be dadabe teo a. Ah, Efa te- mahazoazo. Ratsy io a, ratsy io a. Izany hoe hiakatra any an-tampon-tendrombohitra izany ve anie ry dadabe? Ze azahoanareo azy fotsiny e, na aiza na aiza misy loharano. Angaha akory Tsy Claudia misotro dia hiakatra rano. tendrombohitra vao hisy loharano? Afa tsy rano any an-doharano, zay fitsaboana an'io zay. Zay ve le hoe rano mahery? Ee, mitovitovy amin'izany mihitsy le Atsy fanao andrefandrefana Ntaolo akaikin'ny taloha. Star atsy toa ohatran'ny misy loharano fa tsy haiko sao dia mba tokony Ka hijery any raha fa zay no. loharano eny rehetrarehetra eny sao dia maloto e! Hitarika aretina hafa indray. Aiza koa nisy loharano maloto e, ny loharano ary no tena madio. Fa ny tsy azoko dadabe dia ity a, hoe ahoana moa no hoe rano mangatsiaka no fanafodin'le io? Ee, tsika ve hametraka fanontaniana amin'izany fa alefaso aloha ny fitsaboana e! Rehefa izay no mety dia aza asiana ady hevitra aloha fa ataovy. Na rano mangatsiaka na rano mafana dada rehefa masitrana dia efa izay no zava-dehibe a! Aa, ny dokotera aza miteny hoe tsy mahazo misotro rano mangatsiaka ianao fa mila mafana foana ko. Ee, tsy mahazo manao mangatsiaka. Ka za anie miteny aminareo hoe ny fitsaboan'ny dokotera sy ny fitsaboana taloha tsy mifankahazo Ka e! hitan'i dadabe e, ny dokotera nanazava mihitsy hoe le aretina mila mafana, fa rehefa tena mihetsika izy a, de tena ohatran'ny hoe mafana be lola de Nareo ve mitady aloha zavatra mitady mangatsiaka. fanasitranana sa ahoana e? Eny e, dadabe zany koa ohatran'ny manatsafa. Ee, ka raha mitady fanasitranana de ataovy aloha izay. Aza mametraka adihevitra izany fa zavatra tsy vidiam-bola izany. Fa fa tena azo antoka ve le izy fa mahasitrana ny Zay tendry? aloha ny fitsaboana an'io taloha zay, fitsaboan'ny Ntaolo zay. Ka mba andramo aloha, Ka tsy misotro mifidy an'io vao tsy maraina izy mifidy zany. loharano izany fa Tsy rehefa loharano dia mifidy, mety daholo dia ie. dia tsy asiana siramamy na ohatr'izany fa dia rano iny fotsiny sotroina dia Dia tsy haiko hoe ohatran'ny manadio an'le tratra ve zany le izy fa Zay aloha ny fa ny lovantsofina e! Lovantsofina anie izy ity e! Ka mba zaraiko aminareo. Aloha misakafo maraina ve izany dadabe? Vao maraina vao mifoha hatrao am-pandriana ianao dia iny no sotroinao. Daly iretsy ô! Eny e, atao ahoana moa izany fa angaha rehefa marary manam-pidiny fa dia izay atondro ny olona dia atao aloha andramana e! Ataovy izay dada Zay! ka! Fa isaky ny inona aloha izy ity no mihetsika? Matetika rehefa mangatsiaka na ohatra hoe tratry ny vovoka. Aa, rehefa mafana loatra koa ary dia indraindray koa mihetsika. Izany hoe tsy mifidy izany fa rehefa mangatsiaka loatra izy dia mihetsika, mamay loatra dia mihetsika dia tsy ahoa tsy ahoana koa dia mihetsika indraindray ohatry ny ahy izany dia tsy haiko fa dia rehefa ny ahy moa efa taizam-panafody iny dia raha vao lanilany koa ny fanafody dia ao. Humm, na ianao koa ary izany mila manao an'izay misotro rano any an-doharano izay. Dia ajanona izany ilay fanafody avy any amin'ny dokotera fa izay no atao? Raha sahala amin'ny eritreritro aloha ajanony mihitsy e! Mandany vola fotsiny. Sady izay ry dadabe tena tsy manam-bola mihitsiny a! Ee, sady ny asa koa izao mbola tsy nahita mihitsy aho dadabe a! Zany ve? Hum, hatramin'izao. Soa zany fa nandalo. Sady mba misy vokatry ny tany io, mba mahavonjivonjy anareo eo. Misy vary io a, dia misy tsaramaso, Misaotra misy betsaka saonjo. dadabe a. Ie, kely izay zakako ihany ko. Mahavokara be dadabe a. Nareo rangahy toa tsy hita mihitsy tamin'ilay fotoana? Razoky. Sady ampiesonina fotsiny ilay olona. Petrapetraha aloha fa nareo koa miarahaba tsy vita dia efa ny resa-bola mandeha voaloha e. Miala tsiny Razoky fa tena ohatran'ny tsy afaka tany aminao aho, nankany aminao aho tamin'ilay fotoanantsika iny e. Ny olana mantsy hitanao ihany iny asako nitotongana iny moa ilay zanako koa lasa mandimby ny aretiko e. Dia lany vola be tamin'ny fitsaboana an'i Lery izahay. Rehefa fotoana dia fotoana. Farafaharatsiny nareo mba niantso ahy na nandefa sms. Ka hitanao, ny crédit moa iaraha mahita fa tena tsy voavidinay ary e! Amin'io koa ny téléphone ary efa namidy fa tsy manana intsony izay izao dia za koa raha mba manam-potoana kely andehanana any aminao dia mba lany amin'ny fikaramana kely eny amoromoron-dalana eny sisa e! Zany no mba nandrasiko hoe mba hiala tsiny ohatr'izany nareo nefa sady tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. Tena mahantra ange zay zao ry Jeannot e! Tena tsy haiko hoe ahoana ny hanambarana azy aminao fa na ny hohaniko hohanina ary zao manahirana e! Mba mangorà re e! Humm! Mba mikaroha mihitsy nareo hevitra ka! Efa ela ihany izay nandeferako izay. Na dia iray hetsy ary aloha tedavy fa tsy mety dia ny 200 mba miandry e! Jeannot a! Tena na ny ariary folo ara zao sisa am-pelatananay ato teneniko aminao izany fa ao re fa ho aleoko nge ny volanao rehefa tena mba mahita asa aho e! Inona ary no ataoko anao ato ko na ny hanina ara zao na ianao ara tokony mba horosona kely kafe tsy misy na dia mba 200 hividianana hampanirahana ny ankizy mba hividy kafe ho anao ihany ary. Sy nareo koa mody mitaraina mampalahelo be ery, za koa nge mba urgent vola zao e. Jeannot a, tena mba eo anatrehan'ny Tompo fa raha misy aho tsy zavatra vola nahavonjy ange iny tamin'ny tsy fahasalamana ange no nangalana azy tany ve dia sanatria ve dia dia ndeha ho ataoko toto ohatr'izao e. Fa aza mieritreritra an'izany ianao fa tena ho averina iny rehefa mba mahita zavatra atao aho. Fomba fiadin'ny olona daholo izany eo anatrehan'ny Tompo hoe mankatsy e, fa tena mila vola aho fa tsy hiala eto aloha raha tsy mitondra an'izay iray hetsy izay aho no mandeha. Dia inona ary no atao an'ity zokilahiko ity e? Tsy haiko, amidio izay zavatra mba azo amidy aloha fa za tena mila vola da za koa tena tapaka be. Ka ato tsy hitako hoe inona ary mety aminao eo e? Jereo, inona mety aminao eo? Télé noir et blanc izao no io sisa ny fa le en couleur efa lafo. Dia lecteur anankiray efa mikatsôtsôka efa matimaty lentille USB sisa no mandeha aminy ao. Tsy hitako, ny ankoatr'izay tsy hitako. Fandriana ve sa sa tsy haiko hoe armoire sa inona nefa dia armoire tsy lafo 20 io koa. Efa tsisy n'inon'inona intsony e, efa potika ny fiainanay. Ss! Nareo rangahy tokony tsy hindram-bola taty amiko rehefa tsisy zavatra ataonareo antoka hamerenana an'ilay izy e. Ô ry Jeannot a! Tena ohatran'ny tsy mpiray tampo antsika raha izany no teninareo. Efa mba miangavy aminao aho hoe tena omeko ny volanao rehefa miasa. Za ange raha raha ohatra hoe tena mba mety ny atao mety amin'ny herinandro dia efa tafiditra e. Aza mba atao an'izany e. Mafy ange izao manjo anay izao e. Aza manody anareo mihitsy aloha fa tena. Tsy haiko hoe mizaka ny tserin'aina ampafirin'ny olona, tsy haiko hoe tsy hitako izay hanoharana ny fiainanay izany e! Tena mifona aho fa aleo mba mangataka andro kely fa omeko ny volanao. Ampiako zanany ary raha ohatra ka hoe izay no olana e! Zanany inona no ampianareo nefa ty ary ny reniny tsy voaloa e! Aoka re Jeannot a! Sady amin'izay mbola arahana ohatran'ny latsa ihany koa ilay izy aiza manody anareo ahoana? Nareo ananana indray ve ty no be taimbava e! Efa tsy hita intsony izay tenenina letsy a! Fa maninona raha mba mieritreritra tsara vao miteny? Fona ary moa letsy a! Fona raha mahatezitra an'lah ny zavatra noteneniko teo. Zao e! Mila vola aho an! Andeha aloha androany dia aleo fa raha afaka ampitso hariva aho miverina. Dia mba mila an'ilay 100 aho amin'izay. Eny ary moa rehefa izay ny hitanao fa mety e! Ary mba mi-demerde moa fa nareo koa ohatran'ny lehilahy mohaka be. Jeannot a, marary ange aho e. Marary ko tsy mba manatanja-tena fa eo ambony fandriana fotsiny no mipetraka. Claude a! Claude a! Zay rangahy fa lasa aloha fa veloma fa amizay miverina eo a! Inona indray re ity ry Andriamanitro ô? Andraso aloha misy rano ity aloha dia ao misotroa ny rano. Dia dia ao aloha hamahana ny akanjonao. Jereo ity izy mihiboka be ery. Maty aho. Fa nisy inona? Tsy avy miaina intsony. Fa naninona? Nga so ary ohatran'ny henoko mifamaly be nge nareo lahy teo e! Dia navelanao fotsiny tato fa tsy mba. Fa inona izany nataon'i Zanao teo? Nitaky an'ilay volana iny izy dia ohatran'ny niaka-peo be. Niaka-peo. Fantako efa nitsorina taminy re hoe mbola tsy misy ilay izy ko mbola inona indray an? Fa tsy fantany izany e! Tsy fantany fa ny azy ihany no fantany dia. Tsy maka vola eo hono izy amin'ny larobia. Amin'ny larobia? Amin'ny larobia izao. Moa vola omena azy eo. Nanazava aminy aho fa tsy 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 nasiany dikany. Dia inona izany no atao amin'izany? Aleoko maty. Aleoko maty Ohatran'ny ry tsy mpiray Claudia. tam-po koa nge nareo e. Tsy haiko e. Tsy sendra fo mihitsy izany ny an-dry Jeannot. Efa hita fa olona efa marary ohatr'izao dia mbola izao ihany no anaovana azy. Tsy mieritreritra mihitsy. Lazainy fa mody manao film hoe. Tsy mandiava azy ihany koa la lazainy fa manao film ko. Tsy mieritreritra mihitsy izany raolona. Izay fatim-bola kely iny koa nanaovana olona ohatran'izao. Heveriny fa tsy ho aloantsika angaha ilay izy? Tsy haiko fa raha nisy aloha tena vola no naloako voalohany. Za aloha mieritreritra mihitsy hoe raha vao mahita vola dia amena ny azy fa mahatsiravina mihitsy ny Iza moa ataony. no nanam-po hoe ohatr'izao? Misy olona izany. Iza? Ohatran'ny feon'i Benoît ange izany e! Ampandrosoy aloha. Hay Benoît, mandrosoa. Mandrosoa ianao dia mipetrapetraha. Salama daholo. Salama tsara. Ahoana angamba? Jy, ary toa nga mihetsika indray? Hitako dia efa taizana aretina e. Vao haingakaingana eo izy io nihetsika ry Benoît a. Mampalahelo ahy nareo ka. Dia ohatr'izao foana ve izany? Humm. Tsy hoe ohatr'izao foana fa nisy zavatra nahataitra azy teo dia izay no nampihetsika azy ohatran'io indray. Hum. Fa angaha moa misy ifandraisany amin'ny fihetseham-po izy ity e? Tena misy mihitsiny ka. Fa inona no zavatra nahataitra teo? Tonga teo Jeannot nitaky an'ilay volany. Efa fantatrao moa hoe nanany vola izay e? Hum. Tamin'ireny ilay nitsaboana azy mianaka ireny dia naka vola tany aminy. Dia efa notenenina hoe mbola tsisy dia tsy nanaiky mihitsy izy. Fa ohatrinona izany vola izany? Eo amin'ny 300 eo lesy a. Hum? Eo amin'ny 300 dia efa nangataka andry zay hoe tsy maintsy omena ny volan'lah fa fa alao mba ho sitrasitrana kely hono aleo mba hahita zavatra atao zay dia tsy nanaiky izy fa. Tsara kosa izany ka. Latsa ary ny napetrany teo dia ohatran'ny mba tohina kely ny foko dia zao e! Ze vola kely 300? Zao vao tena hita le hoe tsy maha tena mpiray tampo antsika ray ray sy ray reny. Eny e, za aloha nandinika an'izay ihany nefa dia na tsy izany ara dia ny reny ange iraisana e! Ka rehefa tsy vaky loha izy hoe tsy ray ra aminy dia efa izany e! Eny e, ny tena tokoa moa izany dia kambotika, tsy mba ohatranareo. Aza miraharaha an'izany e! Mafy ange izao e! Tsika jerena. Mafy Za izao. vonona hanampy anareo. Tena e, raha ohatranao daholo ny olona mahafinaritra fa saingy ny toe-tsaina samy manana ny azy ny antsika mirahalahy isany e. Ny tsy fantatrareo dia ity. Iny koa anie ananako vola be mihitsy e! Zany ve? Ary efa efa ela dia ela mihitsy fa za mandefitra aminy tsy mitaky intsony aho zao. Raha mba fantatrareo fa ananako 1 tapitrisa iny. An? Tena marina e! Zany ve ry Benoit? Tss! Zany le tsy misaina mihitsy. Fa inona koa no nakany an'izany vola be izany tany aminao? Nindram-bola tany amin'ny banky izy an! Dia za no nindramany zany ohatran'ny hoe hiantoka azy miara-manao sonia. Izy mandoa ny vola fa za zany ataony hoe ohatran'ny hoe mpiantoka fotsiny e! Ohatran'ny hoe mba nindramany zany ianao hanao sonia. Eny ireny moa tsy maintsy misy an'izay hoe misy ny mpiantoka dia ianao no nanao antoka. Za no nanao an'ilay izy, nekeko ihany aloha amin'ny maha zandriko azy. Kanjo a, tsy fantatro na manao hevi-petsy izy nivadihany na ohatr'izany fa tsy vitany ilay vola. Ary tonga dia tonga ny fiantsoan'ny banky, tsy maintsy migadra izy raha vao tsy vitany ny vola. Izany ve ho azo intsony? Eny e, dia mazava ho azy izany, izaho no tsy maintsy nanefa an'ilay vola tao. Dia efa tsy efa ela, efa eo amin'ny dimy volana eo izay dia tsy nitaky aho aloha fa izay hanomezany azy eo fotsiny mandrak'ity ny androany. Dia nefa izay vola kely 300 aty aminareo dia izany ny ataony. Ataoko mahita raharaha iny fa tsy mahalala ny tokony hatao. Tena raha ny raisiko feo an, ny nanaovany ahy teo dia tena tsy hitako hoe ohatran'ny hoe tsy zandriny aho izany e, ohatran'ny tsisy maha mpiray tampo anay roa lahy mihitsiny e. Tena marina izany tena tery vay mata nefa dia araka ny Lasa falehako any. lazaina anao hoe 300 ilay izy nefa ianao aza zany tapitrisa any nafoinao. Izay anie hoa! Fa ahoana ary izany? Tia vola loatra e! Zay le olombelona zay. Ny vola no mandrava ny fihavanana. Tsisy mampiray tampo tsony. Tsy manaiky an'izany kosa aho. Za, zao no izy an. Aza mamorona vola ho azy zany nareo. Fa teneno amiko raha vao migafigafy ety. Zay. Ka manahirana ange le alehany aty Inona no foana e. foroninareo ko nareo ary zao olona mitsabo aretina ko. Ka raha hilaza an'izany aminy manko izay dia hafa indray ny mety ho fihetsiny Avelao ho avy eo. Inona ny ifampidiran'izany? Avelao ho avy eo a dia ho hitantsika eo izay ataony. Inona? Antsoy aho raha ohatra ka misy hadalana ataony aty. Mandrahondrahona anareo ao. Misaotra lesy a. Tonga araka ilay fotoana. Fa aiza Rasitraka? Tsy ao izy. Zay indray nareo sy ny fihetsikareo a! Ka tsy ao izy ko fihetsika maninona ary zany teninao zany? Fa tsy efa nomeko fotoana ve nareo e? Aiza ny ahafantarako izay fotoana anareo ry lahy tany e? Androany hariva le fotoana hakana an'le iziko. Humm izy lasa nivoaka any fa Dia tsy efa fantatro napetrany izany. aminao avy aloha le vola ary e! Zay no haingana. Tsy nametraka an'izany izy ka. Otri, tena vazaha mody miady mihitsy nareo a! Fa inona no tena tianao hatongavana e? Haka an'le vola! Ka tsisy vola aho ka inona no omeko anao eo? Ianao izany any ohatran'ny miavonavona loatra ry Claudia a! Miavona maninona e? Tsy mba mipitrapitra mampalahelo fa Zao e, rehefa tsisy vola ao dia iny peratra amin'ny tananao iny aloha no taty ho entiko. Peratra mariaziko ve omeko anao? Tsy omeko anao ty na haninona aza ianao. Ho taty mihitsy aloha ty Avelao! fa tsy za maika handeha ako fa tsy ianao ny Dia efa andaniako miteny fotoana aminao eto. fa iantsoko vonjeo eo ianao a! Iantsoy Ato vonjeo! an-tranoko ato ianao Aa! zao e! Ianao ve tsy hanome an'ity e? Avelao Ho taty ato zay! Ianao ve tsy tenenina? Avelao Efa zao! apetraka! Avelao Ah, ato! efa tenenina! Folaka an-tranako! Tsy efa tenenina zay rehefa tsy hanina moramora ko zay! Ho hitanao kely izany fa tsy vita mora izao a! Raharahiko inona? Ho hitanao koa fa mbola laika hatramin'iny kavina anao iny aza. Fa ahoana izao? Ah, Razoky a! Ahoana ry zoky e? Fa ahoana le ty zao mampitsirara vehivavy eny amin'ny tany zao a? Tsy voadona kely teo An? fotsiny izy fa tsy. Fa nataon'lah inona io vadin'olona io? Voadona izy fa saika hitady an-dRazandry aho ry zoky Fa e! elah mitady inona mihitsy e? Mitady vola fa tsy dia zany loatra e! Inona no nataony anao teo ry Claudia? Ndrohitiny le peratra mariazy tety amin'ny tanako ry Benoit. Fa maninona? Ndrohitiny hoa ny peratra mariazy dia folaka Mangina mihitsy ny elah, tanako. mangina elah haingana. Ianao no misintona ahy eo no Mangina elah. nampezera anao natosika. Mangina elah fa zokin'lah anie za no miteny an'lah eto e. Zao ny tanan'ny olona marary be. Fa inona ny antony? Fahefana avy aiza ny afahan'lah mandrirotra peratra eny an-tanan'olona? Ka tsy rariny kosa ange rangahy ny ataony fa ny volako tsy omeny e! Fa ohatrinona izany vola lany aminy izany? Sy vola be efa nanetsy ny vera angaha dia tsy omena. Ohatrinona hoa? Sy vola efa tsy efa 300 be izao. Mipetraha elah aloha haingana dia avia eto akaikiko eto miresaka. Dia avereno iny peratr'olona iny aloha. Iny! Ary aza tsipitsipy ohatran'io ny fananako. Fahalalam-pomba avy aiza koa ary izany e? Tena miala tsiny Razoky a! Elah ty ve mba misaina sa sa inona ny ao an-dohan'lah ao? Fa ohatrinona moa ny volako any amin'lah any tsy mimelona ahy zao? Hum? Ny anareo koa izany mbola averimberina ihany ary zavatra efa tamin'ny firy taona lasa izany. Tamin'ny firy taona lasa. Ny ahy anie ve vola vao haingana no nalaina io e? Ka ka ny ahy tamin'ny firy taona lasa tsisy dikany izany ny valeur ny volako? Zokinareo tsy mitakiko. Fa inona mihitsy ny ao an-dohan'lah ao e? Ny ahy ry vola be no tsy tsy takiako satria fanampiako an'lah sy fangorahako an'lah tsy tsy afahan'lah mandoa an'ilay izy. Dia izay vola kely 300 ve rangahy ty ireo olona tsy salama ny ato a! Ka izy nanome toky anah dia tsy maintsy alaiko ilay zavatra e! Tena adala tsisy saina ity. Ampatsiahiviko an'lah fa elah anie efa saika nigadra raha tsy nisy an'iny volako iny e! Dia izany hodiana tsy fantatra? Tsy mba angorahana ireto olona manana tsy salama ireto. Angalako polisy elah raha vao tsy omen'lah ny volako izao dia izao. Tena mifona zoky a! Tsy tsy mihaino ze fifona an'lah. Tena mifona aho marina e! Tsy mihetsika eo elah fa haka polisy aho zao dia zao ary tsy maintsy migadra ny anaran'lah. Miala tsiny nampiantso anao Razoky fa misy zavatra mhm. saika ilaina anao maika zay. Ie, fa ahoana angaha marary indray nareo mianaka? Ah, ah, iny efa mba isaorana an'Andriamanitra fa mba tsy dia maninona fa le olana tao tokantranonay ao tsy mety mivaha mihitsy hatramin'izao e. Moa za koa io mbola tsy mahita asa io. Le vadiko mba mahita ihany tselitselika kely mba manasanasa lamba sy mba mikosoka tranon'olona eny dia zay mba hihinanana hanina kely ato nefa tsy mahasehaka e. Mampalahelo ahy koa nareo rangaha. Dia ahoana hoe inona ny ampiantsoanareo anah zany? Claudia no resahana. Mba saika mba hoe sao dia mba misy azo ividianana sakafo aloha any aminao? Humm, hay ve resaka sakafo a! Fa dia tena tsisy mihitsy izany? Tsy misy mihitsy. Ianao ve anafenana e? Efa hatry ny naraina izao rano mafana fotsiny no sotroina teo dia hatramin'izao efa amin'ny roa izao mbola tsy nitendry. Izahay mahazaka ihany fa ilay zanakay koa no tena mampalahelo, jereo ary izy io tena efa manjoletra fotsiny. Fianarana moa iny dia efa tapaka. Ahoana re izany Mba vonjeo re Rajoky na dia iray alina ary aloha. Tena mafy Tsy anie. maninona ka, hamonjy anareo aho ko iza moa no hifamonjy, tsy tsika ve ho henoina fotsiny izany? Dia efa misaotra anao mialoha ary e. Nefa anie ny hitako mety aminareo vahaolana maharitra aloha fa tsy zavatra vonjivonjy tavanandro ohatr'izao. Mba ialana amin'ny tapoka fotsiny ange aloha fa efa mba miezaka ihany izahay e! Fa za mba mitaditady volana any ivelany any. Ka sady miresaka ihany tsika fa ty ary mandehana mividy sakafo tonga dia sakafo masaka vidinako izao efa miroa. Ie. Zay Claudia a! Alao mihitsy za ary ndeha ho any e! Ie, ty. Sa ve tendry no handeha ho any fa sao. Ty, ty aloha raiso ary e! 5000 iny dia ataovy izay azony eo aloha hohaninareo telo mianaka. Vary any amin'ny hotely mihitsy vidiana, vary masaka. Vary masaka? Miaraka amin'ny laoka? Ko zao ve hahamasaka intsony efa andro efa atoandro be zao? Eny ary. Lasa neny a! Eny ary e! Mba mba itondrao kely ronono. Itondrao kely ronono aho fa zany zao mba tiako sotroina. Ka raha tsy mahita dada dia inona no hasolo an'izay? Misy re eo mpivarotra kafe ry Tendry a! Ka sao dia efa lany mialoha nge e! Ndana aloha fa elah koa raha tsy mandeha akory dia be resaka eo. Ndana! Humm, zao no izy ry izy mivady a! Araka ilay noteneniko teo hoe vahaolana maharitra no tena ilain'ny tokantranonareo. Dia mazoto ve ianao raha ampidiriko hiasa ao aminay? Misaotra. Any am-piasana anay mihitsy izany e? Misaotra an'izany aiza moa letsy a! Tsy ny asa ange izao tena ilaina fa zany. Zay ka, aleo zay fa aiza koa dia hanao lava an'izao eto, efa ela ihany aho nandinika fa nieritreritra hoe sao dia tsy mety aminareo ilay any aminay dia izay no nahatonga tsy niteny hatramin'izay. Hay, ah tsy maninona fa ze misy izao aloha dia atao daholo fa misy zavatra manitikitika ny saiko kely ity hoa. Humm. Hoe ary izany ahoana kay izay ohatran'ny tsy hitako elaela tsy henonkenoko mihitsy. Hay ve e! Tokony higadra e! An? Migadra iny? Eh! Nalefako any mihitsy, tena noteneniko mihitsy ny commissaire hoe avelao aloha tena ho any mihitsy. Iray tampo amiko ho'a fa avelao higadra any dia nazavaiko taminy ny fandehan-javatra. Fa nareo ve izany nampigadra azy sa nisy zavatra Eh, nataony tany za ivelany? mihitsy, za mihitsy ka! Le resaka taty faraparany tamin'i Claudia iny. Dia za letsy elah. Izy anie tsy hoe higadra mandra-pahafatiny e! Fa roa volana na telo volana fotsiny dia avoaka. Tena vokatry ny fo lahy ve izany? Ie, ka tsy olona tsy misaina mihitsy ka. Fa angaha tsy nazavain'i Claudia taminareo ilay fandehan-javatra e? Aa. Ohatran'ny niteneniny fotsiny hoe tsy manaiky hoe nareo dia ohatran'izay no henoko fa Tsy izay no nanaiky tsy. tsony mihitsy aho satria izy ananako vola be koa dia tsy, izy nefa tsy namindra fo taminareo. Misy tantara ohatr'izany anie tao amin'ny baiboly tao. Elah ty koa moa tena sarosaro-po zay de rehefa manao zavatra de tsy maintsy mahatanteraka. Ohatran'ny mba nalaelo an'i adala ihany aho fa tsy hoe zany fa. Fa ity koa misy misy vaovao anankiray manahiran-tsaina ahy lesy ry Benoit a. Humm. Misy taratasy tonga zay avy any amin'ny ambassade ao. Aiza moa izy teo? Andraso aloha fa ito. Le zokinay no nanatra an'ity teto omaly. Humm. De ity taratasy ity an, de milaza fa citoyen français zany zay, teratany frantsay. Izahay a! Humm. Fa ahoana? Satria ny rainay moa izany tsy hita e, tsy hita popoka hoe nankaiza. Fa ilay dadabeanay izany efa maty no nanamboatra ilay taratasy tany. Dia rehefa nanadihadiana izany ilay taratasy dia voaporofo izany fa mitovy ilay anarana mifindra mankaty, ilay nom de famille anay izany. Dia notadiavina ilay izy dia izao ny vokany. Izany an! Dia ny olana amiko hozy ry zoky a! Eo amin'ilay resaka déplacement satria ilay zokinay io izany no efa manamanaka atao izy, tsy olana aminy mandeha makany, mety aminy fa. Makaiza io? Le ho any France e, le hipetraka any mihitsiny, ny azy efa nolazainy teo izany omaly hoe ny azy efa prêt fa efa miandry fotoana andehanana sisany. Fa ny anah razoky tena aleoko resaka frais izany le makany mihitsy no tena olana amiko a. Dia izay no mahatonga kely fana- kely finoana hoe ahoana moa no ahafahana mahita firy millions hoentina Anaovana frais fotsiny makany fa dia naman'ny tsisy dikany izany ity. Hum arahabaina aloha izany nareo fa tena tafita e! Zay no tena iziko. Arahabaina aloha izany nareo fa zava-baovao mahafaly lehibe izany. Ny tsy tsy haiko raha mba efa fantatrareo ny tombotsoa amin'izany atao hoe citoyen français izany. Eny tokoa e! Any Le an-dafy le a. izy ange le si le le hoe Henoy teratany aloha. fran hum. Henonao aloha. Any an-dafy izany ny olona manana an'io citoyen français io a, manana tombontsoa be mihitsy. Voalohany aloha raha raha antsika gasy ohatr'izao izany manana an'izy io dia afaka mivezivezy Madagasikara France, tsy mila visa. Fa ny frais-nao fotsiny ny alohanao. Dia fanampin'izay a, ianao manana droit hipetraka any France. Dia na ohatra ary ianao izao mety mieritreritra hoe hipetraka any nefa tsisy asa dia ahoana? Dia izao nefany, fantaro fa ny citoyen français rehetra dia na tsy manana asa ary izy a, dia ny fanjakana frantsay man- mamelona azy, izany hoe misy indemnité de chômage ho an'ny olona tsy an'asa. Izany hoe raha azoko tsara Ary izany raha. mahavelona io a, tena mahavelona io, efa naheno tantaran'olona ohatr'izany izay. Na tsy miasa izany ianao dia mandray vola foana isam-bolana. Eny oa! Mandray vola isam-bolana ianao na dia tsy an'asa ary. Nefa ianao afaka mitady asa koa nefa rehefa avy eo. Sady fanampin'izay a, ho anareo reto izany izao. Io ny ronononao hono fa tonga. Ilay rononon'i dada. Aleo hisotro kely ary aloha. Oh hay, tsy nampoizina indray izany vaovao anareo izany e. Mangatsiaka tokoa Dia izy henoy izany. tsara ity. Ny tombontsoa izany any. Aleo aloha. mba amboarina kely angamba ilay sakafo dia mba miara-mihinana isika rehetra Ataovy sady anareo telo miresaka mianaka ihany. ko nareo no mbola tsy Aiza dia ho nihinana. anay telo irery ve fa miara-mihinana Ataovy ihany. fa i vary Ndana kely io ve ndana dia fa mbola ifampizarana indray e. Ndana fanampy anareo mianaka ary fa aleo izay mirahalahy resaka vetivety e. Dia izao ilay saika hoteneniko teo, ny fitsaboana koa any an-dafy maimaim-poana. Tsy misy itovizany amin'ny eto Madagasikara. Aty amintsika izao raha hitsabo ianao na hopitaly aiza na hopitaly aiza tsy maintsy mandoa vola ianao. Izany? Fa ny fitsaboana dia ny fanjakana no mandray an-tanana. Tena tsy fantatray velively mihitsy izao ny fisian'izany an! Izay no mahatonga miteny hoe tena lalana misokatra famonjena ho anareo izany. Ka izao no izy e! Ah! Ahoana re izany e? Dia ny zavatra mahalasa saina koa hoe izay izao telo mianaka, tsy haiko hoe firy millions ny ny frais n'olona anankiray. Raha mba izaho irery ange dia mety hoe marina fa izay telo mianaka tsy maintsy miara-mandeha. Andao hikarohantsika moyen re. Ataontsika izay handefasana anareo any. Fa raha vao une fois lasa nareo a, tafitinareo. Tena mety mihitsy izay ry Benoit a. Ataovy veloma hatreo amin'izay ny fahantrana. Benoit, vola be ange izany frais-n'olona anankitelo izany dia ahoana ny fomba ahitana azy ao anatin'ny fotoana fohy e? Ka angaha moa dia voatery hoe tsy maintsy ao anatin'ny fotoana fohy e? Karohantsika fotsiny dia rehefa lasa nareo dia averinareo ny ahy ohatra izany. Tena Fa sao dia manadino. manadino kosa hoe tafita dia adino le razoky kely gasy kely ery a! Tena manan-joky izay manana anao Benoit. Zao aloha Tena izy ary marina e! e. Te hanavotra anareo ary sady te hanampy anareo an! Tsy maninona fa amidiko le tomobile-ko ao Sao dia hanaovana tsy frais ho mety anareo. izany e! Aza manao sorona ny ainao amin'izany ianao Tsy Rakatonga. sorona izany fa fanampiana anareo, famonjena anareo, dia izay no teneniko teo hoe aza adino kosa rehefa tafita a! Ka ka sao dia mba amboarina koa ary ny anareo dia mba miaraka makany e! Zay Sao dia gasy, mba. zay anie tsy manana citoyen ohatranareo zany e! Fa angaha moa olana ao amin'ny Malagasy ny manao situation France Ka tsisy ninininona akory ve tsy ray razam-bazaha tsy manana race vazaha akory ve izy Fa misy an'izany koa ve izany e? Zany anie io e, nenareo zany ny dadabe anareo ny vazaha e. Hay ve zany no mahatonga an'ilay hoe moramora zany hidirana any Ie. mahakasika an'izay hoe razana Ah, race tsy mipita azonareo izay e. mihitsy le resaka Tsy azoko hatramin'izao. mihitsy ilay izy raha tsy eto. Vazaha zany izahay. Dia efa tsy hiteny gasy intsony koa zany atsy ho atsy. Ary hitako amin'ny endrik'ilay ranamana ity kay hitako hono kay io vazaha ko jereo maranidranotro-orona be ery. Dada tokony mahafineka. Fa mahagaga fa any amin'le zanakay no mipetraka ange le race raha izany fa za zao tsy hitako mihitsy izay maha vazaha Ie fa ny any amin'le zanako no ohatran'ny eh, mipetraka any le zany vao izy. miverina le race vazaha. Zany rehetra izany aloha eo ihany fa dia efa manolotra ny fisaorana be dia be ho anao ry Benoit a! Tsy hoe vao izao ihany ianao nanao izany fa efa hatramin'izay dia tsy nanadino anay mihitsy ianao. Aza matahotra ianao fa tsy ho adino izany e! Ie, ka nareo koa anie afaka mivezivezy, ny teniko teo afaka mivezivezy Madagasikara France e! Raha misy zavatra hitanao hoe mahasoa anao dia tsy hisalasala mihitsy izahay mi-contact e! Manao ahoana ny fihetseham-po? Tsy efa sitrana sahady? Tsy hita izay ilazana azy ko zavatra zao ny resaka tsika mandeha nefa ny tena mbola eto Madagasikara. Alefaso sahady ny nofinofy rangaha fa tsy maintsy lasa nareo a! Tena madio izany rivotra ety amin'ny Champs Elysées izany an! Mahafinaritra mihitsy ko! Tena hafa aina aty andafy ka! Na ny rivotra ary hafa mihitsy. Aiza ho aiza amin'izao Madagasikara? Tena nisokatra mihitsy ny lavakoriko rehefa tonga taty aho. Tsy haiko na ilay rivotra tany mihitsy no tsy nety tamiko na tonga nararirary. Za nge vao tonga aty ry Claudette dia tonga dia tsy tsy niverina intsony ny aretiko e. Ary tena nahagaga tokoa anareo mianaka mihitsy. Tsy haiko nareo na nandinika an'izany. Sa teny ve mbola sepotsepotra? Aa, za rehefa salama be zao ka. Vao omaly hariva tsika no tany amin'ny Tour Eiffel dia zao tsika aty amin'ny Champs Elysées. Ho aiza indray tsika rahampitso e? Dia ho lany andro hivezivezy hijery tanàna fotsiny ve ny atao ry Sitraka? Ka hitan'i se e! Aleo aloha araraotina ny fotoana dia ny mbola misy fa za nge efa hiasa atsy ho atsy e! Marina ihany aloha izay e! Ny tiako mantsy ny zao dia hoe aleo aloha tsika mba midina ambanivohitra kely e! Betsaka ange ny chateau mahafinaritra be azo tsidihina eto France eto e! Ka izao e! Hihinana glace ve sa hiditra restaurant kely aloha tsika? Andao aloha hody! Aleo mba misakafo any an-trano indray aloha androany. Hay, mety koa izay ka! Sady ny andro izany ohatran'ny mangatsiaka be mihitsiny. Eko ny température aty koa somary ambanimbany ihany an. Ndao ary e. Renareo teo ilay tantara mitondra lohateny hoe Masoandro maraina. Nolalaovin'i Sahondra, Simonety, Solofo, Lidje, Mbola ary Hery.